3X, Manul Genau, Nivovo. Am kafalina indray tompoko lasy tompoko vavy ny andorana ny araba ho anao manaraka ny fahita lavitra madive amin'ity alarobia faharoapolo ny volana jolay taona roa amby roapolo sy roa arivo ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny sampana fampalalam-baovao ianao ka asaina mpanajana hanaraka ireo vaovao ny angony mpanao gazetinay. Ny topejin'ny fanabeazana no isantarantsika ny vaovao amin'nyity alina ity. Miditra amin'ny andro fahatelo androany ireo mpiatrika ny fanadina mpanjakana bakalorea roa amby roapolo sy roa arivo. Andro fahatelo izay nikatroan'izy ireo ny adina fizika simia ny maraina ary ny taranja histo-geo kosa ny ariva ho an'ny fampianarana ankapobeny. Nizotra tamin'ny mpilaminana hatreto ny fanadinana ho an'ny tetsy amin'ny ivom-panadinana lycée saint françois xavier antanimena akoatra ny omaly talata nahitana tsy fampiana ny laza adina tamin'ny malagasy aingy nisy ny lama napetraka aingana nafahana nanoizany fanadinana izany. Ny andindiny izay no arahantsika eto amin'ny rindratsary ny mamy rasamoely. Ny taranja fizika chimie ny maraina ny histo-geo ny ariva no nokatroan'ireo mpiadina bakalorea avy amin'ny fampianarana kabeny tamin'ity andro fahatelo ity. Taranja enina izay no vita tsy dia nampanano sarotra ny fiatrehana azy ireo raha nambaran'ireo mpiadina sendranay. Inona ny antony safidianany hoe mbola makimakely aloha ny atrehana histo-geo? Nizotra tamin'ny mpilaminana ny fanatanterahana ny fanadinana ho an'ny tetsy amin'ny fampanadinana lycée saint françois xavier antanimena tao anatiny izay telo andro izay. Olana teo amin'ny tsy fampiany laza adina no nisy tamin'ny taranja malagasy ho an'ny sokady csd saingy natao izay nafahandro mpiadina nanatanteraka fanadinana faran'izay aingana na dia nitarika fahatarana kely aza izany. Toy ny fanadinana isan-taona tsy maintsy misy any ny olana madinidinika toy ny fanadinana convocation a. Misy ihany koa ny tsy fampiana kely a teo amin'ny sujet natao dia tsy maintsy naka disposition zany zahay a mba hahafahana manatanteraka an'ilay fanadinana dia ny fanampiana ny sujet a ny CIC sy CID zay tsy ampy. Ie, misy fahatarana kely minitra vitsa fa na izany a ny zana zany a na lama nampiana kely ilay fahatarana zany a mba hahafahan'ny ankizy a manatanteraka ilay fanadinana araka ilay fotoana tokony ho azy. Mpiadina miisa 7 senjato ny voasoratra anarana tao amin'ny fampanadinana LSFX izay naparitaka tamin'ny efitranompanadinana misa 5 ahitana mpiambina roa isaky ny efitrano sy mpiambina eny ivelany. 8 kosa ireo mpiadina tsy tonga tsy nahitana trangana osoka na ihany koa firao tao amin'ity ivom-panadinana ity. Ny taranja français sy ny SVT no tanterahan'ireo mpiadina rampitso alakamisy.